Voady eo amin'ny alitara. Nosoratan'i. Notoavinanahary. Tonga ihany kitsika ity. Eny akia, sady mba tsy tara aza na dia misy an'ireny embouteillage ireny. Eny hoa akia, fa za marina hoa akia ohatran'ny nandinika izany tato ho ato hoe tena mahagaga ny fiainan'ny olombelona. Fa tsy azoko. Hitan-dry, misy izao ny olona dia mijorojoro eny rehetra eny fotsiny ny ataony. Na alina na atoandro, tsy hay intsony hoe dia inona loatra no mahavariana azy dia mijorojoro tsy fantatra hoe maninona. Mijorojoro ahoana? Hazavao kely aloha fa tena tsy azoko. Hitan-dry, ilay hoe tiako hotenenina amin'ilay hoe mijorojoro a, ohatran'ny hoe olona mivaro-tena e! Izany hoe tena betsaka akia ny tanora na olona lehibe tena tsy mifidy intsony amin'izao fa dia izany daholo ny atao, tsy haiko hoe ny asa ve no tsisy sa hoe ry zareo no kamo mitady asa hafa dia izany no hitako fa mety. Eny marina, fa misy indray an, mangala-badin'olona na dia efa manambady izao aza. Ndry ity koa akia mampime ka, fa nga ndry efa nahita an'izany ary ka. Aa! Izay fotsiny ny zava-misy hitako dia mba teneniko amin-dry ko. Hay ve! Sady tato ho ato izay ny akia tena lasa ohatran'ny hoe mirongatra be ilay mpangalatra, mpamono olona, mpamaky trano, tsy hay intsony mihitsy e! Tena efa miharatsy tokoa izao fiainana izao angamba ka! Izy aloha dia izay, fa tena tsy maintsy mitady vahaolana isika a! Ka mahakasika an'izany indrindra anie akia izao no resahina ato amin'ny conférence ato e! Sady andao aloha tsika hiditra amin'izay fa ohatran'ny efa manomboka izy izany. Andao ary e! Ndao ary! Tovo a! Ahoana izay? Dia ahoana ihany hoa momba antsika ity e? Dia ahoana amin'ny ahoana moa? Inona ilay tianao hatongavana e? Ka hitanao? Hmm? Tsika ity an, efa samy manambady nefa dia mbola mangalatra fitia aty ivelany aty ihany. Tss, ianao ve tsy mahatsapa hoe tsy mety anie izao ataontsika izao e? Izay no tiako hatongavana. Ka izaho anie tiavina e. Tiako ianao nefa ahoana re? Tiako ianao nefa tsy te hanimba ny tokantranoko aho. Dia mbola tianao nefa ve za raha miteny an'izany? Hitan'i Tovo, Hmm. ny fitiavako anao an, alao ataovy ohatry ny hoe namana tena tsy mifankafoy tsika an. Dia rehefa misy olana ianao dia ambarao amiko. Dia aza kivy ianao fa mbola eto aho mino amin'ny banga izay tsy azonao. Izany an, mety ve izany? Mety izany. Mety aminao izany? Tena mety amiko ary izany. Hmm. Fa zao ry tiavina. Hmm. Ndao ataontsika fitiavana hafa kely ny fiarahantsika. Atao eny e, na efa samy manana ny antsika azy tsika dia tsy ataontsika hahasakana izany nefa. Tena amin'ny fonao ve izany ry Tovo? Tena amin'ny foko Tena feno tokoa faly izany. be aho, misaotra malalako ah. Fa zao, Eno ah. raha misy ilain-dry anà dia vonona foana aho ny hanampy an-dry na amin'inona na amin'inona. Hum, ie, matoky anao aho ka. Fa zao aloha, Hum. raha misy any aoriana any tsy maintsy hisy moa izany e. Raha misy tratritsika amin'izao zavatra ataontsika izao a, dia aleo aleo ataontsika tsy hampiova ny fiarahantsika mihitsy mihitsy mihitsy. Aleo sany hatravina mihitsy angamba izany hoe ho tratra izany. Enga anie mba tsy hisy izany. Dia manampy anà foana ialahy a. Ie, hanampy an-dry foana na inona inona ilan-dry anà sy izay tadiavin-dry amiko. Sady Tsy maintsy hoe hisaraka izany tsika rehefa tena hoe tsy mety intsony? Raha sanatria ka hoe izany marina no miseho? Ie, tsy maintsy moa tsy maintsy hisy izany nefa ataontsika tsy hampiova ny fiarahantsika foana izany e. Sa ve dia hoe lasa namana tsotra fotsiny sisa ny ifandraisantsika any aoriana any? Aleo dia ny tantara no hitantara azy e. Enga anie tsy hisy izany e. Efa efa hariva be ny andro. Andao tsika hamonjy fodiana Tovo a. Sao dia tratra alina aty. Ndao marina fa mety efa mitaintaina koa izay ny any an-trano. Eny ary. Fa bisous aloha f'inona ary ity maika be ity? Ary tsy aleo ve aloha aterina kely tonga ery ihany za e? Ndao ary e. Ody akia Mirana a! Ody! Tonga anie ny vadin-dry e! Hay kosa! Tonga soa izany ianao. Ie, tratra soa koa ny malalako. Nanao ahoana ny asanao tany? Milamina tsara ohatry ny isan'andro kia. Fa aty aloha misy surprise kely omeko an-dry e. Inona izany? Ito e, ito. Ao e! Oay, toa tsara be collier! Merci beaucoup chérie a! De rien ity malala. Ary etsy aloha roako izany vadiko izany fa tena faly be sady nalahelo anao. Mouah. Wow, mamy! Ary aiza hoa i Ando e? Lasa nilalao nonosa any ambony any izy fa ndana aloha jereo kely. Iando ah, Iando, aiza pisikelin'i dada? Oui papa, oe, tonga ianao. Makanesa aty aloha ndry haingana. Tondranao goûter za. Hum, ndraso hoe jereko. Ay, hadino ny goûter fa aty misy an-dry e. Ty meko an-dry ty. Oay, nonorisa tsara kely. Merci papa. De rien. Fa hendry tsara papa. Ndry, ty za e. Hono hoa. Ah, Hendry tsara. Kay ve, ie hendry tsara papa an-dry ka. Fa hajao tsara ny kilalao meko an-dry iny a, soa potika. Eny papa. Ianto ah. Ahoana maman? Ndana amin'izay aloha manasa tanana fa maika hisakafo tsika. Oui maman, dia tsy kitikitihana ny nonorsako an. Za koa feky dia haka an'io ah, ndana haingana. Eny ary e. Bonjour Mirana. Bonjour ndry, tonga maraina be ndry izany androany. Fa ahoana akia? Milamina tsara ve akia ny tokantranonareo ao? Ndry koa, fa maninona ndry eto dia manontany an'izany ka? Eny e, azo lazaina hoe milamina aloha hatreto. Enga anie akia mba tsy hisy fiovana. Fa ahoana akia, fa misy inona? Hum, tato ho ato akia za ohatran'ny mahita hoe Tovo ohatran'ny lasalasa saina be izany foana. Fa enga anie mba tsy ho tonga amin'ilay resatsika iny fotsiny e. Mahafinaritra akia izany rehefa mbola milamina. Fa ndry fotsiny ny mahaiza manome izay rehetra ilainy sy tedaviny dia milamina foana io e. Misaotra akia amin'ny torohevitra, tena namana marina akia ndry. Fa misy koa anie akia tsy mahazo zavatra avy any amin'ny vadiny dia any ambadika izy no mitady e. Misy an'izany koa nga akia? Misy moa dia tena hoe fampirafesana fotsiny ny tanjona. Marina akia izany ah. Fa mbola mamaika kely aloha akia za fa aleo aloha ndry avelako ah. Izay ary e, mazotoa ndry. Ie, tsika rehetra, mirary soa ah. Inona moa izany no tena iarahako amin'i Tovo e? Ny zavatra rehetrarehetra azoko amin'ny vadiko daholo afa-tsy ny hoe ny fiarahana mandehandeha sy ny sangisangy madinidinika fotsiny angaha. Tovo moa tena tia ny vadiny koa. Za koa torak'izany, za koa tia ny vadiko. Dia ahoana? Henjana ity ka. Hmm. Oay, misy telefaonina izany. Ndraso aloha. Allô? Allô? Ahoana vadiko a? Mety mbola ho ela be za vao tonga fa afaka telo taona vao tonga e. Ah, zany? Eny ary chérie a, tena mbola ela be zany, afaka telo taona? Humm, eh, tao ahoana e? Tena malahelo be anao ange za io Ka e. zany mihitsy no teneniko hoe mbola ela be zany ko na za koa ara tena malahelo ko. Ao fa hiezaka hiantso anao eo foana aho e, farafahakeliny indray mandeha isan'andro. Ein, dia mba rehefa tonga ety ialahy zany amin'izany telo taona izany dia mijanona elaela? Mety indray andro fotsiny aho mandalo any ka. Indray andro fotsiny? Humm, dia mandeha avy eo après an'izay. Fa amin'izay fotoana izay ndry tondrako voan-dalana e! Ataoko surprise! Hay kosa! Eny ary e! Fa rehefa tonga aty ianao an, na dia indray andro any aza dia tsy maninona fa faly be aho e! Maika hahita ny vadiko aho. Eny e, ao fa hiezaka hanome fifaliana anao koa amin'izay indray andro izay fotsiny. Zay aho fa efa taminy koa ny lehibe fa hiasa amin'izay ianay e. Eny ary, mazotoa. Yo, bisous. Bisous. Mbola misy telo taona hono ilay vadiko vao tonga. Sady amin'izay iray andro fotsiny izy no mankaty amin'ilay 15 izany. Mino e, mety tsy dia ho ela io ka. Hanaovako surprise koa izy amin'izay fotoana izay dia surprise roa indray mitontona izany. Ohatry ny mba hendry be ery ndry ity miresaka aminy. Nefa ny hadalana ty atao ihany. Ah! Andehandeha ho aiza indray tsika Tovo? Aiza ny tian-dry andehanana raha amin'izao fotoana izao ka? Sa hoe te dia... Tsy haiko. Izay tianao nitondrana anah ka, tiako daholo. Mety amin-dry ve raha ohatra hoe eny amin'ny ranomasina tsika no mandeha sady mba mitsotso-drivotra e? Ie, mety be izany. Ndao ary e! Sady eny koa tsy dia be mpahita amin'izay e. Hum, sady alavidavitra ny toerana misy antsika. Hum. Mirana, andao akia tsika sindrio eny amoron-drano a. Eny koa tsy dia misy mpandrebireby. Mety akia izany hevitry ndry izany a. Andao ary ko. Ie, dia ahoana akia inona ny vaovao? Eh, toa variana be ndry! Oay, fa tsy toa be akia ry tamin'ny maka aty ry. Ie, ohatry ny izy mihitsy io. Sady ohatran'ny miaraka amin'ny vehivavy anie akia izany e! Aleo akia andrasina eto e! Sady mba miaraka miresaka amintsika eto koa zareo, sa ahoana? Ie, mety izay. Eo Tovo a! Eo moa izaho mba tantaninao e! Ianao koa dia maimaika be mihitsy dia ohatran'ny hoe fanalavitra be izany tsika. Ao aloha e, aleo aloha mandeha. Fa misy inona e? Aa, tsy dia misy inona. Oay, Kalolo, fa, fa tsy mirana ve ry? Mirana? Ie, izy mihitsy io, vadiko io e. Dia ahoana? Ahoana, andao aloha eny e, andao aloha sady efa Ho eny ahoana? Ka tsika rehefa tazana, jereo izy efa mijerijery be antsika. Dia ahoana? Ataontsika ahoana izany? Ndraso, ndraso fa natonako izy roa vavy dia eo aloha. Manao ahoana nareo mirahavavy? Salama ô! Salama e! Ah, tsy izany akia fa zao ah, hanoro ny toerana misy anareo fotsiny aho ny olona eo dia izay fa lozako aloha nareo ah. Eny ary e, misaotra betsaka. Izay vao azoko. Ary izay kay no nampatonga an'i Tovo tsy nety nitantana anaty eo fa tsy te hiteny izy. Hum. Mahaiko be koa le ry a! Soa ihany aloha fa zay e! Fa raha izany hoe efa nifampitantana izay no tazan'izy roa vavy dia tena tsy nety. Gaga manko za tsy nahita tsy nahita ny vadiko tao an-trano e! Kay izy izany nentin-dry nakaty. Izay sy ny vadinao mba naka rivotra kely fotsiny. Tsara e, misaotra betsaka anao za mitondra ny vadiko mivoaboaka ohatrany. Izy koa ohatrany tsy tia mivoaka ny trano mihitsy indraindray manko. Izay indray ny anao, za ary mety mivoaka fa ianao tsy mitondra anah mihitsy ko. Io indray izy. Za maninona e, tafy marina izany. Ndry ity tiavina e. Ndry ity tiavina e. Jereo izy ry to dia lasa. Mampalahelo anah. Eny e, nahay kosa aloha izy teo e. Iza no nahatakatra an'iny hevitra iny fa raha za efa to dia mibaradaka raha tratra teo aho. Tena mampalahelo anà, za koa moa ty tena tratran'ny jilako tapoka be tety amin'ny sisiny tety. Ary toa variana be ianao? Zafady, variana ako. Mahafinaritra ery mijery anareo eto, sady mba maka tsotso-drivotra e. Tovo, Hay. mody tsy mahita. Zao zao tsy tanteraka ilay programa tamin'iny. Hay ve ndry, ndry koa manaitra ety an-dalana ety. Izany koa ve akia dia hitady tezitra. Aleo fa alamintsika ny programa. Za angaha tezitra e. Aleo fa alamintsika ny programa fa ianao koa izany. Aa, za koa maimaika toa fa aleo manaraka miresaka tsara. Zay a. Dry, fa tonga koa izy dia lasa tsy niherika intsony. Sh, aleo koa ho any e. Samy maika zao ihany koa moa. Afa-po tsara ve ny vadiko tamin'ilay surprise e? Nenao surprise hafa kely kaiko. Heveriko fa mba surprise hoe zavatra no nentinao kay. Fa angaha moa tsy tian'ny vadiko ilay izy ka? Mm, tiako ka. Tiako fa aty nenahy misy surprise omeko anao koa. Ty e! Fa inona ilay izy? Tany io. Tsy hitanao ve io? Oay, fiara? Antsika ve io? Ie, omeko anao io. Tianao? Tiako ka. Mhm. Afaka andehandehanantsika io rehefa tonga aty ianao, rehefa tena mijanona mipetraka aty. Tiako be. Merci beaucoup vadiko. Ao finiko be mihitsy tady omeko bisous mamy be. Mouah! Hendry tsara ve aloha ianao e? Hendry tsara ka. Ary ianao? Tsy mba nitondranao zavatra mihitsy aho izany. Nitondrako ka. Hitanao ty? Ty e, sokafy kely ange ty baoritra nentiko ty e. Hey, misy an'ireo ihany ko ty efa nafempenina tany. Zay le hoe surprise ko. Hey ve. Jereo. Ao sokafy moa e. Merci beaucoup. Tsara be izy izany. Sady tena spécial mihitsy. Sady mihinana ianao ah, no mitafy. Ndana aloha maka aina fa ianao ve tsy reraka e? Angaha tsy tapahana le gâteau e? Aleo rehefa avy eo. Ao ary rehefa avy eo ary e. Zay. Fa hono hoa akia, reny reny vehivavy mpijorojoro eny amoron-dalana ireny ve izany tena tsy mba misy asa atao mihitsy sa hoe tena tsy sitrapo mihitsy ny anaovana an'izany? Izay indray aloha akia no tsy haiko a! Fa tena mikasika an'izay mihitsy anie ny adihevitra androany e! Hay ve e! Ohatran'ny tsara izy izany e! Ohatran'ny mba mahaliana anà izany ady hevitra ato izany a! Aleo mihitsy aloha hidirana ato henoina izay fandehany hoe ahoana sy ahoana momba an'izany. Mba mangataka fahanginana kely ary azafady fa hanomboka ny fotoana isika an. Araka ny efa hitantsika dia mihabetsaka ny vehivavy mivaro-tena amin'izao. Noho izany ny fanjakana dia nanapa-kevitra mba hamorona orinasa ho an'ireo vehivavy fa betsaka loatra ny vehivavy tsy an'asa ka mampirongatra ireny vehivavy mpijorojoro amoron-dalana ireny. Izy io izany tsy natokana ho an'ny vehivavy mpivaro-tena ihany fa sahaza ho an'ny vehivavy rehetra. Betsaka koa ireo vehivavy na manambady aza mbola tafiditra amin'io asa ratsy io koa satria tsy ampy amin'ny filana ao an-tokantrano ny vola miditra. Izany indrindra no antom-pijoroan'ity fikambanantsika ity mba hitaona ireo vehivavy ireo hiala amin'ny asa ratsiny. Ie, sady tena tsy menatra mihitsy ny ankizy ireny. Aiza ve ki ka tsy efatra tsy dimy aminy amin'io a? Andro be nanahary mijorojoro eny Antaninarenina, Tsaralalàna sy ny sisa e! Nefa akia za sûr fa amin'ireny zao misy manambady a! Dia mba ahoana angaha zany ny ataon'ny vadiny? Matoky be azy ny vadiny nefa ny ataony aty tsy hitany akory. Mampalahelo anah akia ny vadiny. Sendra an'izay vehivavy makorelina koa moko. Aleo tsika mba hanao fitaratra ho azy ireny e! Izay mihitsy kia, dia afarana mihitsy ny vadintsika mba tsy ho tafajoroboka amin'izany. Na io fampirafesana io koa aza mitovy amin'izany ihany. Hita hoa akia. Ee! Toa ohatry ny za mihitsy ny asiana izany resaka izany. Oh! Aleo hivoaka tato fa halako be izany ka. He, tovovavy! Aza mbola mandeha fa vao manomboka anie e! Ah! Ohatry ny tsy dia mahaliana anah ilay ady hevitra fa aleo handeha e! Aleo handeha dia amin'ny manaraka miverina. Sady ndry izay vao mahita anay nankaty. Tongava indray ary amin'ny manaraka e! Sady torohevitra isan-karazany anie no resahana aty e! Eny hoa! Ao fa tsy maintsy tonga eto aho amin'ny manaraka. Zay a! Sady za koa mbola maimaika zareo a! Isaky sabotsy ohatr'izao ihany. Oadray, fa toa taraiky be nareo izany vao tonga. Ka mbola lavalava ny conférence anay androany ko. Hay ve e? Na flash koa ilay izy e. Hay sy tsara kosa izany a. Mba tantarao aloha mba henoiko e. Lohahevitra novelabelarina androany izao a, mahakasika ny resaka ohatran'ny hoe tokantrano, dia tao anaty, voaresaka tao daholo moa resaka fampirafesana. Ah. Otry, toa taitra be koa ianao vao niteny an'izany. Aa ka, tantarao tohizo. Ianao koa tsy hafahafa mihitsy. Papa, ndao hilalao. Ndra, ndana aloha milalao fa mbola miresaka ny ray aman-dreny e. Papa ratsy saina be. Tsisy an'izany fa io indray ndry. Hitako maman foana resahan'i papa. Ka mbola miresaka ary ve akia izay ko. Dia za zany tsy hiala teto. Avia ary e. Ndao Dia koa hilalao izany. tsika. Ndana ry aloha nareo mianaka milalao e. Za koa mbola maikamaika kely handrao ilay sakafo atsy fa efa atoandro be anie izao e. Eny ary e. Rehefa hatreo tohiziny iny resaka iny fa mahaliana anah izy teo. Hum. Fa tohizo aloha le resaka anao tamin'ny atoandro teo iny e. Resaka? Fa resaka momba ny inona moa izany? Le conférence anatrehanao androany re a. Hay ve! Eh, iny. Hitanao, rehefa nivory tany izay a, dia nanapa-kevitra ny fanjakana fa hanolotra asa ho an'ireo olona mivaro-tena rehetrarehetra eo, na eny Tsaralalàna, na eny Antaninarenina, rehetrarehetra mihitsy e. Fa ny olana kely izao a, amin'ireny ne mety possible hoe manana asa ihany izy fa iny mihitsy no mahafinaritra azy ny manao azy e. Eny e, zay koa aloha e! Misy manko le toe-tsaina efa zay mihitsy le an'i zareo dia tena mbola sarotra ny hanatanteraka an'izany. Mila milatsaka ifotony mihitsy tsika zany vao vao mety hiova izany e satria efa toe-tsaina raikitra raiki-tapisaka mihitsy io. Eny e! Fa zany hoe faly aloha tory amin'izay fa mbola hifoha maraina koa. Eny ary e, bonne nuit ianao. Bonne nuit. Dia tena tsy hita mihitsy moa izany taty anahy kelinay. Aiza ve ianao zanako e? Malahelo anao nge dada e. Mbola ho hita ihany ve izy sa tena tsy hita mihitsy e? Ary ilay dokotera nangalatra anazy ara ny voaroaka tao dia tsy hita koa ny nalehany hatramin'izao. Nanao fikarohana ihany ny polisy fa tena tsy nahita mihitsy e. Jesosy ô, Ianao mahalala izay mahasoa anay. Variana eto koa za. Aleo aloha ny mita asa ka. Taraiky eto. Tonga eto Madagasikara aho ty. Za aloha tsy tena mitiavina mihitsy aloha fa mbola ho any am-piasana aho zay vao mankany an-trano. Tonga dia ataoko surprise nahitana ahy any an-trano rehefa avy eo. Asa mba ao izy zay. Aleo aloha andeha haingana e. Miafinafina sao dia misy mahita eo ka. Hoe hisy hiteny aminay hoe efa tonga sahady aho. Taxi! Faly ah! Makanisa aty vetivety anie ianao e! Ahoana? Hono ary faly. Rova ve miaraka amin'i Tiana tany andafy? Ie fa ahoana? Efa tonga aty ary rovako. Zany? Dia izany hoe ny vadinao izany mety efa ho avy ihany koa? Ay kosa! Tena marina izany ary mety efa ho avy koa izy izay. Faly! Oay, Rova! Rova marina tonga soa! Tratra soa nareo. Ary tokony mandeha mafy kosa akia Tiavina. Tiana ange izay efa miandry anazy ihany e. Andraso mihitsy aloha teneniko izy. Tiavina! Mandehana akia mafy efa tonga any izay ny vadin-dry a! Dia ahoana akia ny akia vaovao tany an-dafy tany izay ela be izay? Tsy dia misy akia fa nalahelo be anareo za. Aiza voan-dalana k'lou e! Ay! Za aloha tonga any an-trano ka! Dia ity aloha akia mba ho eto fa tena vizaka aho izany ka! Aleo ary ho entiko aloha ny entan-dry e! Za koa mitsena nefa tsy mitondra entana akory. Ary nilamina tsara ve akia ny taty? Ie, milamindamina ihany aloha e! Ny tany aloha nanahoana e? Nilamina ka, fa tamin'ny voalohany fotsiny akia no ohatry ny hafahafa be a! Tsy dia haiko mihitsy mantsy ilay asa tany. Rehefa zatra dia mora ihany. Ie, ohatr'izany foana rehefa miasa. Ilay amin'ny voalohany somary sahirankirana amin'ilay mbola tsy zatra asa. Ndry koa izao tokony mba mankany. Izany? Ie. Ho entin-dry ihany aho? Ie, alefa ho entiko any ndry rehefa rehefa mankany izahay. Ie, ho any mihitsy ny aho hiasa any sady ny any izao mety be karama be. Ndry nga ahoana? Karama tsy toko tsy forohana ny any. Voan-dalanareo aza be dia be mihitsy. Sady ity ny ankizy izao affecté aty dia tsy mahazo mankany intsony a. Mijanona aty amin'izay. Izany e, mba miaraka any amin'izay izany tsika roa vavy. Sady lasa izaho izao no misolo ny toerana. Fa raha ho andry ilo dia tena faly aho e, sady za nge akia any tsisy namana mihitsy e. Dia oviana akia izany no miverina ndry? Miverina mankany ve? Ie. Mety afaka iray volana eo nge akia angamba akia. Hay, dia miaraka izany tsika mandeha mankany. Miomàna tsara aloha ndry amin'izay. Vonona tsara aho ka. Ah, chérie, tonga ianao? Hmm, tonga aho. Hmm. Fa mbola taiza e? Ah, za mbola niantsena dia nifanena tamin'ny Rova sy Faly tery. Na ny manoroka anah adinonao aby an. Na ny tsena anah. Ao ary moa e. Tena efa Bonjour niova aloha e. ianao. Bonjour. Niova ahoana ary? Zany arako. Ka tampoka be ny nahitako anao ato an-trano. Hmm, bonjour. Dia ahoana? Zao faly mahita anao zao ko. Tsara kosa izany ko. Dia tsy mandeha intsony izany ianao fa efa mijanona aty amin'izay? Ie, efa mijanona aty amin'izay aho izao dia aty indray manohy ny asako. Eh, tsara be izany. Mahafaly be anahy izany sady tena mahatsiaro mangina anie za e. Izany ve? Ary toa nahazo aina be ange ianao izany e. Hein? Fa ahoana? Eh. Tsy hitako ty izay ilazana azy. Aleo rangahy tonga dia tenenina, tsy nety ilay surprise saika ataoko aminy. Ah, fa ahoana ny fahitanao anahy? Tsy izany re fa mitoe-jaza anie za e. Efa roa volana izao. Sao dia tsy zanaka ary izany e? Fa ahoana kosa e? Aiza ny alalako ny ataonao aty? Fa angaha dia tena tsisy fatokisana ianao? Hum, manahy ihany ako. Tena zanakao re io e. Tena zanany io satria nanaja ny fa niaraka tamin'ny Tovo aza. Fiarahanay sy Tovo koa ne nataoko ohatry ny fiarahana mpinamana fotsiny hatramin'izay e. Fiarahana tsotra fotsiny nenay. Tena zanakao io ry Tiana. Matoky ianao? Tsy maninona raha atao ange ny test e. Eny ary e, ao fa matoky anao aho zany. Tsy hoe matoky fotsiny noho izany teniko izany an, fa za mila fahatokisanao any amin'ny fonao mihitsy fa manjary tsy mety izany raha vao matoky fotsiny amin'ny teny nefa misalasala. Matoky amin'ny teny re, ao fa atokisako ianao. Eny ary. Tena ohatry ny hafahafa be aho izany. Tsy azoko mihitsy ny aiko. Fa maninona ianao e? Ah, ohatry ny marary ho aza ny kiboko izany. Tena marary ny kiboko ka. Andao tonga dia ho any amin'ny dokotera zaniko. Ka tsy haiko hoe maninona ange e. Ah, hay dokotera ihany mahalala izany, izany nga dokotera. Ndao ary e. Tena marary be, marary me marary ihany izy izany. Hmm, ndao. Efa vita daholo ve kiny Ndry a? Ie, efa milamina tsara daholo ka, tsisy adino. Fa itsy valizy iray itsy ve ho entina marina e? Hmm, tsy haiko, ndry ihany io. Ny aloha ireto entako ireto efa ampy e, fa tsy haiko raha mbola ilain-dry. Aa, aleoko iny ianà ampiako akanjo kely ihany amin'io ka. Fa aza dia mitondra entana be dia be kia, handray antsika sy ndry mividy. Eny ary e, mety koa izay. Andao ary handeha e. Oay, tsika marina anie akia tsy mivavaka e. Andao aloha mba hivavaka alohan'ny handehanana ka. Ndao ary e. Andao aloha akia tsika hivavaka. Dia aleo ndry no mivavaka. Ndao ary e. Andao handohalika tsika ny hivavaka. Ry Andriamanitra Ray sy Zanaka sy Fanahy Masina ô. Androany tokoa moa izany no hanainga any any an-dafy indray i Rova ary hifaly moa izany miaraka aminy amin'izao satria hifaly indray ny manolo ny asako any fa za moa izany ity raikitra eto Madagasikara amin'izay manao ny asako amin'izao. Manampy mitantana ny orinasan'ny patron eto ihany e. Izany le fiainana e. Aleo aloha andeha voaboaka kely ery amin'ny tokotany ery sady mba hitazatazana amin'ny arabe koa. Oay, fa tsy izy roa vavy le resako teo ve ry tazako ry e? Teo aloha anatonana eny mihitsy. Rova! Ah, manahoana i Tiana? Salama nareo roa vavy. Salama. Vaovao, hanainga izy izany to fa mavesabesatra eta ny fahitavako anareo izany. Efa hainao mihitsy e. Dia mahavità izany nareo ko. Za moa ity dia efa tavela eto e, araka ireny efa fantatsika ireny. Dia mahavità be ki faly a. Ie, misaotra betsaka. Fa raha ohatra hoe misy tsy dia azoazoko ihany ny momba an'ilay asa misy tsy dia haiko dia anontaniako an'i Rova a. Efa fanontany ihany na afaka mifampiresaka amin'ny amin'ny messenger ihany tsika na whatsapp e rehefa misy tsy azonao. Ie, mety koa izay. Zay aloha sao dia tara avion eo nareo ko taraiky eo. Dia veloma ary e, veloma amin'ny tiavinao. Veloma betsaka. Eo. Ie, andao tsika sy ndry lalao. Tsara be kay nanao sandry. Ty an fidin'i papanay. Aiza mba ho anà? Mhm, asaivo mividy mamanareo. Ndry koa koa sy namako. Mhm, Aiza ato ty moa ty mba ho anà e. Tsisy an'izany. Ndry ky. Ndao tenenina papa sy maman anareo dia asaina mividy koa izy. Ka ny an-dry mihitsy no tiako. Aha, za tsy hanome. Alaiko eo iny fa. Alaivo eo nge Rasandry e. Hay, iny dadanareo aleo aho hitsoaka. Izay mihitsy. Aho tsy hilalao amin-dry intsony. Oadray, fa inona koa ny itsoahan'ny naman-dry iny e? Kanjo izany aho fa alaino ny nonorsako. Fa maninona raha omena anazy zao i? Aha, nonorsa tsara keliko ty ve dia omeko anazy. Ndry ny afaka hividianan'i papa vaovao indray e. Hum, ty ihany no tiako sady ty tsy foko mihitsy. Zany, fa tian-dry be iny? Ie, tiako be. Dia raha ampiana anankiray zao iny dia ahoana ny fon-dry? Aa, ty ihany no tiako. Zany. Ye papa aza halako no tiako. Oay kosa e, ndry kosa tsy naman'i papa tsony vao manao an'izany a. Lainga aky izany e. Ndao ty efa tonga kosa zay maman anareo. Ndao ary e. Tiavina, tiavina, fa maninona mandeha mafy be e? Ah, ahoana? Aoka aloha fa maika aho. Fa, fa misy inona e? Fa misy inona no toa mandeha mafy be ianao izany? Aleo aloha fa maimaika aho e. Ah, anjarako indray izao ny mametraka anao fa izaho mbola maika. Tonga ny vadiko. Ah, tonga? Ie! Izay aloha an! Hum, eo ialahy ry tovokely e. Andeha koa aho fa mbola mba hamonjy ny vady aman-janako ka. Eh, ty za e. Reny hadalana be reny moa izany dia vitako. Tsy tahotra tsena vitako ny nampirafy ny vadiko. Amin'io koa moa dia samy tsisy mifankafoy. Mafy ty e. Tena mifona Andriamanitra fa tena loza, loza tsy roa aman-tany no vitako tamin'ny tokantranoko. Mangata-pamelana aminao za Ray. Tiavina koa moa iny efa miverina amin'ny vadiny. Sady raha ny fahitako azy iny ohatrany tsy eritreritry ny hanohy an'iny fiarahanay taloha intsony a. Izy koa ohatrany efa efa ho teraka atsy ho atsy raha ny paoziny hitako farany izay. Faly amin'zareo aloha e. Miverina amin'ny tokantranony izy sady nanaja ny voady nataony teo amin'ny alitara. Ndeha mba ho taoko ohatr'izay koa ny aka. Aleo hajako amin'izay ny vadiko manomboka androany. Tiavina. Ahoana izay toa? Lasa mangatsiaka be koa ny fiarahantsika e. Ianao ve tsy mahatsapa an'izany? Ka efa hitanao ihany e. Efa hitanao ihany izao fahatongavan'ny vadiko izao dia normal be izany. Sady ianao ohatran'ny lasa nahazoazo aina izany. Somary ningeza. Angamba ny bevoka ianao. Tena mahatsiaro hoe tena feno tanteraka ny fiainako rehefa tonga ny vadiko toa. Sady misy fikambanana andehanako foana isaky ny sabotsy izay an, dia mahatsiaro resy lahatra aho. Momba antsika foana ange no voatonona any e. Nga? Hum, aleo samy manaja ny azy amin'izay ry Tovo a! Ampy angamba izay. Sady efa niresahantsika hatramin'ny voalohany koa ange hoe rehefa tonga ny fotoana ohatr'izao ka tsy hita hoe tsy mety intsony an, dia aleontsika mifampitondra ohatry ny mpinamana sa tsy izany? Efa niresaka an'izany re tsika e! Efa niresaka an'izay tokoa aloha tsika e. Hum. Fa aleo izany dia ajanona amin'izay izany. Tsy mampaninona anao izany an? Hum, efa Tsika kosa efa nifanaraka a. Efa nifanaraka tsika, efa Hum. vita resaka tsara izay. Ie. Dia alao ry Tovo mba tena hoe vita ireny e. Dia tsy hoe hanolo hafa intsony dia hitady hafa indray ianao fa aleo mba manaja ny tokana antsika amin'izay a. Izany an? Tena amin'ny fonao ve izany sa hoe ataonao toy ny filan-dratsy mahita fotsiny za dia izay? Ah, kosa e, tsy izany mihitsiny. Efa izay no tanjoko hoe hanaja ny vadiko tokana amin'izay aho, dia ianao koa mba ho toraka izany. Eny e, za koa moa no adalako. Tsy maninona raha izay ny hitanao fa mety e, mahazo mandeha ianao. Eny e. Ah, hitako hoe mety izay hevitra izay. Sady raha tsy manao an'ireny koa dia tena tsy hitsahatra mihitsy izao hadalana ataontsika izao marina e. Sady izao ange vao tsapako ry Toa fa kay tena tsy sitrapon'Andriamanitra mihitsy. Izay aho vao tena tapa-kevitra fa hadalana tsy mety mihitsy ireny. Izay aho izany vao tena tapa-kevitra ity. Hadalana moa izany fa Nirana ihany ny voady teo amin'ny alitara nataoko dia aleo rangahy miverina manaja anazy amin'izay manomboka masin'andro androany a. Arahabaina ianao vadiko a. Vavy kely ny zanatsika. Sady tena mitovy be amiko a. Zany? Mm. Mm. Dia ianao koa arahabaina ange e. Tsy izaho irery fa tsika nahazo zazavavy kely izany. Dre. Nahazo zazavavy kely izahay roa. Misaotra anao Andriamanitra. Dia mangataka fananao masina mba tsy ho azon'ny fakam-panahy intsony ka mbola hamadika ny vadiko indray. Ataoko afo mandoro ny lambako ireny ka tsy hiverenako intsony mihitsy. Mamelà ny heloko Andriamanitra ô. Chérie ô, fa inona ty mahavariana anao e? Ah, mba mieritreritra fotsiny aho dia mandinika ny anarany hoe iza ary ny anarana atao an'ny zanakitsika e? Iza no mety aminao? Maninona no atao hoe fitiavana e? Ie, eny ary e. Tiako izany. Tiako izany satria ny vadiko tiana dia sady tiako be koa ianao. Eny e, ny anarantsika ihany ange no namboarina amin'izany e. Ianao moa tiavina dia izaho tiana dia fitiavana izany ny zanatsika. Izay soratana ny amin'ny kopia izany e. Eny ary e. Aleo aloha hikarakara an'izay aho a. Andeha hiantsena aloha aho fa tena atoandro izany andro izany. Ary misy vehivavy mavesatra entana ery anie ery ampita ery izany e. Dia mba aiza ary ny vadiny? Sady mitrotro no mivimbina entana be. Aleo mihitsy aloha ampiako izy. Hay! Mitomany be koa izany zanako izany. Ny entako koa moa ity mavesatra be. Raha mba niaraka tamiko izao Tiana, tsy sahirana be ohatr'izao aho. Madama? Ay, misy miantso ahy izany. Madama? Ie, izaho ve ny antsoinao? Ie, ianao mihitsy ka. Azafady fa sahirana re aho e. Ao fa hoentiko ny entanao ary e. Ie, misaotra indrindra. Izaho eto vao mieritreritra hoe raha mba niaraka tamiko mantsy ny vadiko an, tsy sahirana ohatr'izao aho. Hay ianao niantso anà. Misaotra indrindra an. Ah, tsisy fisaorana ka, fifanampiana anie ny fiainana e, sady mba lalana iraisana ihany io. Eny ho'a. Oandray, tena variana be loatra aho. Fa tsy mirana ve ianao? An? Fa fatanao angaha za? Ka za variana amin'ilay zaza mitomany sy ilay sahirana amin'ilay entana dia niresaka fotsiny tsika fa mirana ianao e? Ie, izy indrindra. Fa taiza no nahalalanao an'ahy izany ka? Za akia nahamandry be tamin'ny anatra. Tadidin-dry ve? Eh, efa renim-pianakaviana dia efa miantitra e! Ndry koa akia mampime ka. Tadidiko koa. Hay ve tiavina e! Ie! Ela akia izay ka! Tena mahafinaritra akia afaka hita indray tsika sy ndry. Nihaona ihany. Mahafatifaty kely ery izany zanak'i ndry izany. Eh! Manahirana anah ange akia izy ity fa mampalahelo be anah sahirana be izay mianaka e! Aiza koa e! Aiza manao an'izany akia fa fahasoavana be ho an-dry io ah! Misaotra akia! Iza izany no anarany ka? Fitiavana akia ny anarany a! Vavy kely io! Hay, mahafinaritra akia izany an! Sao masosotra kely ery! Dia ahoana akia vaovao elaela izay? Tsisy fa any amin-dry izao mba antenaiko mba misy vaovao. Manao ahoana efa manambady? Eh, efa ela akia izaho no nanambady fa ndry koa izany. Aiza ve akia dia mbola hijanona célibataire foana hatramin'izao a? Ah, ka indraindray kosa mbola tsy mieritreritra an'izany ange e! Izay moa lasa loko. Ah, andray. Toa afaka vetivety kely ilay lalana rehefa tafiaraka tsika. Aiza koa e? Eny hoa tonga sahady ange za e! Fa aiza ho aiza eto izany tranonareo ka? Ato ny tranonay ka. Maninona moa? Ao mba raisiko ny numéro an-dry dia mifampiantso tsika e! Hay, ao ary e! 33 Hein. 04 Ok, merci a! Mandroso akia! Ah, aleo aloha akia handeha fa mbola maimaika kely koa. Eny ary e! Misaotra betsaka nanampy. Tsisy fisaorana e! Ie, faly be aho mifankahita tamin-dry. Za koa ary Kiko. Eny ary. Mirary soa e! Miora ô! Miora a! Ahoana akia? Omeko an-dry ity nounours ity fa za hividianan'i papa anay iray. Zany ve? Merci akia! Tsy bedin'i papanareo ve ndry? De rien, za akia tsy bedy izany a! Aleo aloha hiantso an'i Tiavina amin'izay ka. Allô? Maheno ô! Za ihany akia! Hay Mirana! Ieny akia, afaka ve ndry amin'ny sabotsy? Amin'ny sabotsy mankaiza akia? Mankany amin'ilay toerana niasandry iny akia, ilay nifanenantsika voalohany indrindra. Hay! Ie, ohatran'ny afaka aho. Le eny amin'ny bungalow eny amoron-dranomasina a, dia mba tonga akia dia mba reserveo kely ao amin'ny fiasandry ao izay a. Eny ary e! Ie, ao fa tonga avy any daholo vao hiaraka amin'ny fianakaviana? Ie, aleo samy mitondra ny vady aman-janany daholo tsika. Eny ary, ok akia a, mety izay. Humm, sady mba fête de père akia amin'io dia mety tsara. Eny marina. Ao fa tena mety akia izay a! Izay ary fa veloma aloha ndry fa mbola maika hanaonao zavatra kely ato an-trano koa aho e! Eny ary, amin'io mihaona a! Ioo. Tiana! Ahoana izay e? Misy programa hafa kely hoa ataoko ity e! Fa programa inona zao izay ka? Misy namako izay an! Nasaiko izy hiaraka amintsika eny amoron-dranomasina amin'ny sabotsy dia mba eny tsika miaraka. Dia ahoana, mety aminao ve izay? Sady mba fête de père anie amin'io e! Hay ve izany e! Mety izany ka! O ry Tiavina, tsy henonao ve io zaza mitomany io e? Toa tsy raisinao akory. Enao koa o! Maninona izy izao raha mba raisinao? Enao variana amin'ny telefaonanao io foana. Ilay zaza tsy raharahianao mihitsiny. Sy, fa ahoana koa izao e? Migafy. Zay ny enao fa tapaka ny jiro. Izany ve dia mahafaly e? Izany no izy rehefa tsy mety mitaiza ka. Ndao akia fitiavana kely a! Ndao tsika ho ary. Efa tonga kay nareo telo mianaka. Bonjour. Bonjour akia. Ary ary tô aiza ny vadin-dry? Izy akia miaraka amin'ny ando kely sy ny entana fa efa ho avy eo ah. Ay! Ie, reny zareo reny fa tamy. Haingana akia Ando fa aza milalao eo ah. Jereo ndry ndry efa miandry ry. Nen'i papa koa izany haingana foana no teneniny. Za nefa efa mandeha mafy be ery. Manahoana daholo nareo? Tovo! Ah. Manahoana hoe ndry ry Tiavina? Toa bora mena be teo ndry izany fa misy inona e? Manahoana? Ay, miala tsiny aho re fa ohatry ny narary kely fotsiny ny kiboko e. Miala tsiny re a. Ao mipetrapetraha e. Ohatra e. Saika tratra marina ilay fihetsiko niova tampoka be teo. Bonne fête Tovo a. Misaotra e. Bonne fête koa ny vadinao. Ie, misaotra e. Hum, tena naiky ratsy ilay fihetsik'i Tiavina teo iny a. Raha nisy kely iny to dia fantatr'ireto hoe hum, aleo tsy eritreretina intsony ka. Hay, ary kay ianao vao teraka, arahabaina e. Ie, misaotra indrindra. Vavikely mitovy amin'ny anareo koa e. Vita sakafo ry reto fa andao amin'izay a. Tena tiako izao zavatra ataontsika izao a. Tokony tohizana foana izao amin'izay mba mifanakaiky tsara ny fontsika e. Dia mba mifankatia tsara. Marina izany ry Tiana a. Raha izao no mitohy tena mahafinaritra. Za izao vao sambany mba miaraka amin'ny namana ohatr'izao manko dia mba falifaly ery e, sady mba fête de père koa dia mba ety tsika izao. Ty aloha ny fanomezana omeko anao Tovo a, fa apipiko eo ihany rehefa mahazo za. Oay, merci ki vadiko a. Ary nenareo ato inona no mba nomenao an'ny vadinao ry Tiavina? Atra e! Nenahy efa lasa aloha e! Efa natambatro lasa aloha tamin'izy vao tonga taty. Ao fa hitanareo eo izy rehefa avoakany eo e! Fa inona izany fa ny anie mba miandry eto e! Mba aza atao suspense moa fa tsy. Inona kosa ato izao mahaliana anao amin'izany ry Tovo a? Ianao koa ry Mirana a! Mba manontany ohatry ny olon-drehetra e! Ao afa hitanareo eo izy. Zany no tianao? Hitanareo io fiara nentinay nankaty io? Io le izy io. Io ny cadeau fête de père azoko tamin'ny vadiko e. Ahoana ny fahitanareo azy? Dray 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 ary babany izy izany a! Tena tsara. Inona ary ity e? Aleo any zany fa ataovy ny fety ka! Tiavina, tiavina. Makanisa aty aloha ndry vetivety. Zaho a, le zavatra tsika taloha ireny a. Aleo any de azo ovana mihitsy le fihetsika fa le teo iny tena naiky ratsy a. Eny ho ary Tovo. Dia tena vita tokoa moa izany ireny e? Tsy manina fa aleontsika ho mpinamana. Dia tena mpinamana eo anatrehan'Andriamanitra fa asiana fiarahana miaraka amin'ny ankohonana sa ahoana mety izay e? Ao aloha fafako io ranomaso kely mitady hivoaka io e. Ah, tsy maninona re io ah. Oay ô, fa maninona lalaovin'i Dada ny tarehan'i Taty? Ndry koa ry Ando, misy bozaka aky ny tarehan'i Taty dia nesoriko ah. I Ando kely, ndao tsika sy ndry lalao etsy e. Ao trotroko ndry, zany ah? Ndao ary Taty ah, fa za tsy trotroina zany ka. Ao ary e, ndry koa masosotra kely tsy. Mba tsy trotroina hono. Ao fa enjehako ndry. Ndry mpalahelo anaty itiavina. Eny e, ekeko fa zao ny sitrapon'Andriamanitra. Tsy maninona izao e, fa zao ny lahatra dia aleo arahana. Handeha hangataka sakafo ety aho aloha fa noana be. Oay, tsy anto ve ry? Aleo aloha hanatonako. Mba omeo sakafo izaho fa noana. Oay, fa iza koa ity? Fa iza akia ndry no mipetraka? Vao teraka aho dia noentin'ny dokotera nitsoaka, dia kay namidin'ilay olona dia ilay olona nitaiza anà no petrahako amin'izao, dia mangataka aho dia mba mangataka sakafo aty aminareo raha mba misy. Hono akia fa iza nitantaran-dry an'izany? Hoe iza nahafantaran-dry fa nentin'ny dokotera nitsoaka ndry? Ka le ramatoa nitaiza anà no nitantara anà an'izany. Zany ve? Hum, mampalahelo ky ndry izany a. Tena mahatsiaro ny zanantsika mihitsy aho Tiavina. Efa enina taona lasa izay. Hmm. Dia tena tsy hita tokoa moa izany iny zaza iny. Tena tsy vitako ka. Vao teraka izy dia very. Tena mitovitovy amin'ity zaza ity mihitsy. Sao dia mba izy ary ity e. Oay! Misy rojo sady misy an'ilay mpandatefa mitovy amin'ny an'ny tiavina ny tanany kanefa rojo tsy volafotsy intsony. Ao hoe vakiko ilay soratra. Miora Tatiana fa tsy anaran'i Tatiana kelinay ve izany? Tena izy an! Tena ilay zanatsika io tiavina. Fotsy, fa misy inona e? Eny hoa, fa misy inona boay? Io rakely maninona aty ndry? Tena ilay zanako ity e! Tena izy ity! An! Tena azonao antoka ve izany ry Tiana? Ilay zanakay sy Tiavina very teny amin'ny hopitaly io e! Tiavina, tena marina ve izany? Ahoana izany e? Marina izany. Tadidinao tsika ilay vao nihaona dia niresaka tamin'izao hoe misy zavatra mampalahelo anah foana vao miresaka momba ny ando kely ianao? Dia za tsy niteny anao ny problème-ko mihitsiny. Izao izy vao mivoaka. Ahoana tsara? Fa nga nareo zany efa mifankafantatra ka? Ah ah mpinamana zay ka, mpinamana efa ela zay, efa mifankafantatra efa ela. Zay re a, mpifanka adra ny ratsy iny marina. Efa mifankafantatra efa ela izay re a! Ndry! Hono aky, fa firy taona aky ndry izao? Enin-taona. Ahoana tsara? Zanako ve? Fa fa iza kay ny tena anaran-dry? Andriatiana Miora Tatiana. Hay! Tena zay mihitsy. Zanako marina. Ianao ve ny tranoko? Eny akia. Zany renin-dry. Zany ve? Tena marina? Tena marina izany. Zay aho zany vao manana tena ray aman-dreniko. Za koa tsy hiverina amin'ilay neny Rasoa intsony. Mamono be izy. Ary avia ary ny zanako karakaraiko e. Ao aloha mihinana sakafo. Misaotra. Dia mody any an-trano any aminà a, any amin'i dada sy neny dia karakaraiko tsara dia ataoko mahafatifaty kely ohatran'ny hitan-dry io sipa kely io. Hianto kely io. Zany ve? Mahafinaritra be zany. Mhm. Zany hafahaleko ry zareo a! Tena andro firavoravoana ho ahy ity andro androany ity. Hita ihany ilay zanako very. Novan'olona ny anarany e. Tatiana ny tena anarany fa nataon'olona mihory. Enina taona aty aoriana hita ihany izy. Hmm. Fety double moa izany androany e. Sady fety des pères no nahitana ny zanako koa. Faly aho e! Tena faly aho! Makanesa aty mihitsy aloha izany zanako izany no fihiniko e. Mamy anie izany e. Sahy anaka ny tena ray aman-dreninao ah. Zany ve? Iray volana sahady izay no nahitana an'i Tatiana kely. Amin'ny fomba tsy takatry ny saina e. Ankehitriny, mahatsiaro sambatra aho. Fa itiavina no ohatran'ny hitako hafahafa be izany fihetsika an'izy tovy tena tena mpitsangatsanganana iny e. Hmm. Fa tsy asiako asa saina izany e. Tsy ho tonga saina eo ihany ve zareo e? Ary mivavaka ho an'i zareo aho. Jesosy ô, jereo manokana ity zanakay ity. Jery manokana izy dia izy mirahavavy dia fitiavana sy tatiana kely izany. Misaotra an'i Jesosy fa nomenao ankohonana ihany za. Dia enga anie ity ankohonana nomenao ahy ity mba hatahotra sy hanompo anao Andriamanitra ô. Misy tenin'Andriamanitra izay tsaroako foana hoe fa raha izao sy ny ankohonako dia hanompo an'i Jehovah izahay. Oay, tena ohatr'izany mihitsy ity tokantranonay ity. Tena misaotra an'i Jesosy. Tena lasa tsy arako mihitsy ilay asan'i Tiana. Mba manahoana ary izy izay? Lasa saina a! Inona izao no mahavariana an-dry eo? Sa mieritreritra bandy? Mba lasa akia ny saiko hoe ahoana ny anaovako an'ity asa ity a! Ity asan'i Tiana ity moa izany e! Tena tsy arako mihitsy fa tena be dia be. Resaho amin'ny WhatsApp akia izy a! Andraso aloha jerena raha connecté izy. Izy ve tsy en ligne zay? Iny koa ohatry ny en ligne foana ko. Ka tsisy atao ary izy ko. Jereo akia ny telefaonina. Io fa en ligne. Atsovy. Manahoana Tiana? Hay tazana be ohatr'izao kay rehefa manao appel vidéo. Salut. Salut nareo. Ahoana milamina tsara ve ny asa ao e? Milamina tsara ka. Tsy te hiteny rova fa sahirana be hono izy amin'le asa. Ao fa azavaiko aminao eo ilay izy e, andefasako message eo ianao dia azavaiko aminao ny fanaovana azy rehetra rehetra. Misaotra betsaka Tiana a. Hitako ary ianao no tsy tamana amin'ilay asa mihitsy hay ve sarotra be ohatr'izao e. Aa, tsy hoe izany ka, fa mba te hiasa aty an-tanindrazana. Dia ahoana, inona ny vaovao any aminareo any? Humm, tsy dia misy vaovao aty fa hay moa misy vaovao ihany e! Tadidin-dry moa le za niteny hoe nisy zanako tsy hita teny amin'ny hopitaly? Le zaza vao teraka iny ve? Aa, enina taona lasa izay. Hitako tsy nampoizina ihany le zaza e! Tsara kosa izany ko! Humm. Mba fomba mahagaga koa izany a! Efa ela be izany dia hita. Sa. Tsy maintsy nataon'ny rano tafahoana ihany ianay. Marina mihitsy izany. Dia salama tsara izany izy ao? Salama tsara ko. Ary aiza izy? Any an-trano any zareo e. Za aty am-piasana. Dia tsy bedy ve ianao izao miresaka aminay eto ka? Sao dia aloha dia tokony hiasa ianao? Tsy bedy aho ka, rehefa kelikely eo ihany vao miasa. Humm. Tsika ary variana eto tsy miasa fa lozana variana miresaka. Hiasa kely aloha zay ry Tiana a. Zay fa alefako message eo le fanaovana an'le asa e. Ie, veloma. Veloma. Tena mitombina ihany ny eritreritro hoe miaraka i Tovo sy Tiavina. Tratrako ihany zareo. Mafy tamiko nefa ny efa nifona moa zareo fa tsy hamerina intsony. Dia mamela anazy, mamela azy ireo aho. Tsy misy marina ny eto an-tany e. Izay ny antony namelako azy ireo. Ho antsika izay efa manana tokantrano, efa vita mariazy, ho antsika efa manambady moa izany, tadidio ilay elo masina nataontsika eo teo ambony alitara hanaja sy hitia ny vadintsika. Aza manao ohatran'ny nataon'i Tiavina sy Tovo e. Tsy misy miafina izay tsy hiseho izany ary tsy misy takona izay tsy ho hita. Voady eo amin'ny alitara. Nosoratan'i. Notoavinanahary.